الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه، وبعد أيها المسلمون Matahora Allah ianareo fa Allah dia tsy manome fahasambarana feno eto an-tany ary tsy mampiditra amin'ny paradisa afa-tsy ireo izay matahotra Azy. Qala ta'ala, Ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayyuha al-muslimun, ny fanompoana lehibe, ny fanompoana lehibe izay amaranana ny fifehezana amin'ny ity volana Ramadan dia ny famoahana Zakatul Fitr, ny famoahana Zakatul Fitr. Nodidian'i Rasoulullah sallallahu alaihi wa sallam amintsika ny famoahana Zakato al-Fitr. Araka ny fanambarana izay ndesin'i Abdullah ibn Umar izay nivola fa Rasoulullah sallallahu alaihi wa sallam nandidy ny famoahana Zakato al-Fitr amin'ny sa'a avy amin'ny antrely ary koa ny sha'ir, ary izany dia ho an'ny olona izay tsy andevo ary koa ho an'ireo andevo, ary ho an'ny lehilahy ary ho an'ny vehivavy, ho an'olona lehibe ary koa ho an'ny zaza avy amin'ny mpino silamo. Ka tsy maintsy ho anao ry mpino silamo izay manana sakafo ampy anao ka misy mandilatra amin'ny andron'ny Eid ary koa alin'ny Eid ny mamoaka Zakatul Fitr. Ary ny lesona lehibe amin'ny famoahana Zakatul Fitr, izy io sakafo ho an'ireo tsy manana, ho an'ny tsy manan-katao mba mahita hanohanina amin'ny andron'ny Eid, ary fanehoana toetra tsara, fanehoana toetra tsara, ary fitiavana amin'ny ireo namana mpino. Ary izy io koa magnadio ny tsy netinety amin'izay natao tagnatin'ny fifehezana nandritra tato agnatin'ny volana Ramadan. Magnadio le fifehezanao le izy. Ary Zakatul Fitr dia fisaorana Allah amin'ny hasavana izay nomeny. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma izy nivola fa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama nandidy amin'ny zakatul fitr, fagnadiovana le mpifehy vava amin'ny ireo karazana teny ratsy ary koa amin'izay tsy nety nataony ary sakafo ho an'ireo izay mahantra, ka ho an'olona izay namoaka azy alohan'ny salatul Eid dia izy zakatul fitr, fa ho an'olona izay namoaka azy aorian'ny salatul Eid sadaqa min as-sadaqat. Ka rehefa tsofotra andro amin'ny andron'ny Eid dia tsy maintsy ny famoahana zaka manomboka eo. Ka ho an'ny rehetra, mpino lahy ary mpino vavy, olo-maventy hatrany amin'ny zazakely, dia tsy maintsy mamoaka izany Zakatul Fitr izany. Ary ho an'olona anankiray izay lohan'ny fianakaviana, tsy maintsy aminy ny mamoaka ho an'ny vatany ary ho an'ny ankohonany, raha ohatra izy ireo tsy manan-katao, fa raha ohatra izy ireo misy, asainy mba avoakan'izy ireo avy amin'ny fananan'izy ireo izany, satria izy ireo no natongavan'ilay baiko. Raha tsia kosa dia tsy maintsy amin'ilay lohan'ny mpianakaviana no mamoaka ny zakatul fitr ho an'ny ireo izay ambany masony amin'ny vady, amin'ny zanaka ary koa ireo izay velominy agnatin'izany tokantranony izany. Ary ho an'izay. olona nahazo zakatul fitr fa maromaro koa dia tokony hamoaka koa izy ary azo atao ny mamoaka ireo izay nomen'olo azy. Nahazo zakatul fitr efatra izy dia efa tsy maintsy aminazy koa ny mamoaka ary azo atao ny mamoaka zakatul fitr amin'izay nomen'olo azy aboakany koa ho zakatul fitr ho an'ny vata-tena. Ary zakatul fitr dia aboaka amin'ny alalan'ny sakafon'olombelona araka ny fanambarana izay azo avy amin'i Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Nambarany izahay tamin'ny vananon'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam dia namoaka zakatul fitri ta'aman, sakafo. Ny sakafo tamin'ny vaninandron'izy ireo araka nambarany dia antrely, raisin ary koa ny sha'ir sy ny sisa. Fa ny fototra sakafo izay iainantsika raha eto an-toerana amin'izao dia ny vary. Sa'an wa sa'un Nabi alayhi salatu wa salam dia eo amin'ny lanjan'ny vary 3 kilo latsaka kely. Izay no antony mahatonga ireo mpamory zakatul fitr milaza manao hoe, Zakatul fitr aboanareo ary ataova 3 kilos. Noho ny balance koa indraindray tsy marina mba ho feno tanteraka izany sa'an Nabi alayhi salatu wa salam aboakanao ho zakatul fitr ho anao. Ny fotoana hamoahagna azy dia mizara roa. Misy antsoina hoe waqtu le tena tsara dia aorian'ny salatul fajr amin'ny andron'ny Eid hatrany amin'ny salatul Eid, entre iny, entre salatul fajr ndraiky salatul Eid, iny tena fotoagna tsara indrindra. Fa izy kosa dia azo aboaka 2 andra na andro raiky alohan'ny Eid, alohan'ny andron'ny Eid. Fa ny zakatul fitrinao dia tsy maintsy mila miala eo am-pelatananao na alefanao mivantana amin'ny ireo masikiny na omenao ireo tompon'andraikitra mpamory zakatul fitri alohan'ny salatul Eid mba ho voasoratra izy ho zakatul fitr. Izy mila miala am-pelatananao na omenao mivantana ireo izay mendrika omena azy na ireo izay mpamory zakatul fitr alohan'ny salatul Eid dia izy efa voasoratra ho zakatul fitr ho anao. Ary efa henonareo teo ny tombotsoany izany zakatul fitr izany. Ka io fanompoagna iray napetraka ny Mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Ary izy dia tsy omena vola ny masikiny. Fa raha ohatra anao mamoaka vola omenao ireo mpamory zaka mety satria izy iny baka eo vidindreo vary. Fa hoe baka amin'ny tagnanao tompony mandeha amin'ilay tagnan'ny masikiny izay mandray azy tsy mety vola. Satria Mpaminany namoaka azy amin'ny sakafo. Ary famoahana azy ho vola, eo anatrehany misy vola tavanan'ny Mpaminany, fanovana raha nataon'ny Mpaminany. Ary fangalana azy ho ibada, izay hoe ibada zahira, hita maso mibaribary, amin'ny ibada misitrika satria vola. Amma, vary, peze, indesy amin'ny sachet, hita maso, izay le ino? Le nametrahan'ny Mpaminany io ibada io. Ka ny hoe aa masikiny reo koa nge mila vôla, ay reo mila vôla, zakatul fitr reo tsy raha mahampy mandrakizay, ampio koa ma vôla fa aboaho foana le foto-tsakafo satria iny le ino le baiko tonga amintsika, ayyuhal muslimun, raha ohatra efa tonga ny andron'ny 29, ampiakaro an-danitra ny masonareo, jerevonareo ny volana. Raha ohatra hita ny volana na nisy nahita ka rentsika dia iny andro 30 amin'ny Sha'ban no andron'ny Eid. Fa raha ohatra ma tsy hita ny volana dia fenoina 30 ny ny azafady iny andro 30 amin'ny Ramadan no andron'ny Eid. Fa raha ohatra kosa tsy hita ny volana, fenoina 30 ny Ramadan ary kiaka andro iny, izany hoe andro faha 31, iny andro voalohany amin'ny Shawwal, andron'ny Eid. Ka raha ohatra regninareo fa hita ny volana, manomboka masoandro tsofotra amin'ny. Aligny Eid iny, anisan'ny fanompoagna lehibe tokony ataontsika at-takbir. Yaqulu ta'ala wa litukmilu al-idda wa litukabbiru Allah ala ma hadakum. Amin'ny teny manao hoe Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahi al-hamd. Lehilahy magnano feo agnabo, magnangy magnano regniny vata. Jusqu'à tonga ny fotoagna anaovana Salatu al-Eid. Ary olo jiaby miboaka mamonjy Salatu al-Eid, lehilahy, vehivavy, olobe, tsaiky kely, na magnangy tonga fotoagna, tonga règle aza mbola miboaka. Fa mangala sisiny ao, raha ohatra izy amosikiriny, raha ohatra mambanja dia mipetraka miaraka amin'olona fa izy tsy mikosoaly. Fa kosa izy tonga mangala hatsarana ary ny doua mitandregny fagnanarana amin'izany andro tsara andron'ny Eid izany miboaka olo jiaby mamonjy toerana salat. Amin'ny takbir, amin'ny lamba tsara. Anisan'ny sunna ny misikina lamba tsara ry lehilahy, mametraka haingonao hamonjy Eid, magnangy mihataka ranomanitra ary décoration trop fa manjary manateraka fakam-panahy. Ary anisan'ny Sunnah, mihinana alohan'ny Eid, alohan'ny Salat. Magnambara fa hoe niany fa andro fihinanagna, Eid ul Fitr, fetin'ny fihinanana fa tsy andron'ny Ramadan intsony. Ary Mpaminany, Sallallahu alayhi wa sallam, nihinan-treny anankitelo, izany hoe tsara ataonao witr izy, impair. Ary anao afaka mihina zavatra rehetra fa hoe fihinanana andro io fa tsy andron'ino? Fa tsy androny andron'ny Ramadany intsony. Izany rehetra rahalahy amaragnana izany rehefa avy eo dia ny Salatul Eid. Salatul Eid no amaranantsika ny Ramadany, atsarovantsika Allah, iderantsika Azy, ny ankasitrahantsika Azy amin'ny izany asavana lehibe nomeny tamin'ny fahatratrarana Ramadany ary fanitsiana anao tamin'ny fifehezana ary tamin'ireo karazana fanompoana maro. Ayyuhal Muslimun, matahora Allah ianareo amin'ny volana Ramadany izay nomeny anareo. Araraotinareo izy io amin'ny izay mahatsara anareo, fa izy io efa handeha ary efa hanao veloma amin'ny hasoavana hatsarana izay ndesiny. Araraoty, sambory ary koa mitsangàna, fa ny asa ampamaragnana no itsaragna azy rahalahy ary koa ranabavy. Avoty ny vatategnanao amin'ny môto. Fa isaka ny alina Allah mamosotra olona amin'ny izay efa voasoratra ho any amin'ny môto ampidiriny amin'ny paradisa. Ka mba mitsangàna ianao amin'ny raha mahafaly Tomponao Allah amin'ny fanompoana isaka ny alina, amin'ny salah, amin'ny qira'atul Qur'an, famakiana Qur'an, al-dhikr, al-tasbih, istighfar, al-du'a, na dia tonga règle aza ny vehivavy mitsanga, mipetraha amin'ny musalla mba magnano dhikr, al-tasbih, al-istighfar, tsy hoe tonga règle dia anao matory. Solat tsy mety fa dhikr mety, tasbih mety, istighfar mety, doua mety, aiza anao? Laylatul qadr mandalo. Zao a règle, règle anao tsy amin'ny vavanao, vavanao madio, mitenena amin'ny karazana dhikr, at-tasbih, wal istighfar. Fa Laylatul Qadr mandalo zany tsy mety ambelambela karaha io na dia anatin'ny règle aza anao fa tsy fantatra amin'ny taona ho avy zao mijoro eto ve mbala ho tafijoro eto anao mipetraka mitandregny anakahy io ve mbala ho namako eto eo am-pelatanan'i Allah ny zavatra rehetra ny am-pelatanantsika nomena antsika dia tokony ho araraotintsika. ثم صلوا وسلموا على رسول البشرية فقد أمركم الله تعالى ذلك في كتابه حيث قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ويقول النبي عليه الصلاة والسلام من صلى عليها صلاة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين. أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والأصحاب وعنا معهم بمنك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر من نصر دينك واخذل من خذل دينك. اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا يا رب العالمين، ووفقنا فيما بقي من أيام رمضان بالقيام والصيام وصالح الأعمال برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Tsarovinareo Allah mba ho tsaroany ianareo, mangataha aminy izay ilainareo fa homeny avokoa izany, isaora Izy amin'ny izay nomeny mba hampitombony aminareo ny hasavany. Wa qumu ila salah.